Nifarana androany ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny Antenimiera roa tonta, fivoriana farany amin'ny fe-potoana iasan'ireo loholona ihany koa. Teny amin'ny Centre de Conférence International Ivato no nanatanterahana izany ho an'ny Antenimieram-pirenena ary teny Anosy ho an'ny Antenimierandoholona. Fotoana namintinana ireo zava-bita nandritra ny taona teny anivon'ireo parlemanta. Anisan'izany ny fandaniana ireo volavolan-dalàna, tolo-dalàna ary ny tetibolam-panjakana ho amin'ny taona 2021. Ny fifandraisana amin'ny firenen-kafa, ny fametraham-panontaniana tamin'ireo mpikambana amin'ny governemanta. Noresahin'i Christine Razanamahasoa manokana ny mikasika ny Jirama noho ny fitarainana maro heno ary nanainga fandraisana andraikitra haingana avy amin'ny mpanatanteraka izy. Eo amin'ny lafiny sosialy dia manameloka tanteraka ny tranga momba ny fanolanana ny tenany ary nahatsiaro manokana ireo vahoaka any Atsimo. Nanainga ny governemanta hijery ireo tena laharam-pahamehana kosa i Rivo Rakotovao tamin'ny lahateniny. Mba hifanojo amin'ny filàn'ny vahoaka, hoy izy, ny fampiasam-bola rehetra ataon'ny fanjakana. Misintona lakolosy fanairana ireo olom-boafidy ny any amin'ny faritra Sava. Miantehitra betsaka amin'ny lavanilina ny fiainan'ny mponina, nefa raha ny fantatra dia nidina ny vidin'ity vokatra ity. Manahy ny vanim-potoana maitsoahitra izy ireo noho izany fitotonganan'ny vidin'ny lavanilina izany. Misy fepetra tokony horaisina hoy izy ireo raha tsy izany mety mafy ny fiantraikany. Miantso ny fanjakana ireo depiote ao amin'ny faritra hanafoanana ny famerana ny vidin'ny lavanila sy hanalalahana ny tsena. Ny alarobia 23 desambra izao no hanambaran'ny voka-pifidianana vonjimaika tamin'ny fifidianana loholona natao ny 11 desambra lasa teo ny vaomiera mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny Ceni. Voafetra amin'ny fampahafantarana ny isan'ny vato azon'ny lisitr'ireo kandidà tsirairay avy ny valim-pifidianana tokony hambaran'ny Ceni. Ny isan'ny toerana sy ny lisitr'ireo kandidà lany kosa dia miandry ny valim-pifidianana ofisialy ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana.